Finaritra daholo tsika rehetra, tahin'i Jesosy be dia be an. Eto amin'ity toerana ity Hotel Le Pavé Antaninarenina ny fotoanantsika ny asabotsy voalohan'ny volana novambra ho avy izao. Manomboka amin'ny valo ora sy sasany fotoana fidirana voaloha dia amin'ny roa ora ny fidirana faharoa. Lohahevitra goavana be no omen'ny Tompo antsika ary inoana fa hitahiana ny fanahintsika izay anasana antsika tsirairay avy tsy ankanavaka na ny mpanaraka ny page Fanahy sy Fiainana na ny fizarana any anatin'ny onjam-peo maro isan-karazany any dia asaina daholo isika ho eto ny havana aman-tsakaiza fa Fotoana lehibe hitahiana ny fanahintsika izy io. Averiko an, sabotsy voalohan'ny volana novambra, manomboka amin'ny valo ora sy sasany maraina ary amin'ny roa ora kosa ny hariva. Eto ny ambohi-pihaonantsika hitady an'i Jesosy Kristy hanandratra Azy. Te handre fijoroana vavolombelona avy aminareo ihany koa izahay ny amin'ireny fizarana hafatra ara-panahy izay nanova ny fiainantsika ireny. Dia handray vavaka sy tso-drano ihany koa ianareo izay ho avy ary antenaina fa hiasa amin-kery Andriamanitra. Manantena ny fahatongavantsika rehetra. Marihana fa tsy misy ny vidim-pidirana ao anatin'izany. Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Finaritra e! Tsy avelanao rava mandrakizay aho.